mitantara ianareo miaina ho tantarako anareo androany ity angano malagasy mitondra ny lohateny hoe aleo maty toy izay miainatr'olona. Indray andro ono nisy andriana anankiray nanana zanaka 3 lahy. Ireo roa lahy zokony dia sady tsara endrika no havanana, fa ilay faralahy kosa dia sady ratsy tarehy ny vinaika. Tao amin'ny vohitra akaiky azy ireo ono dia misy zazavavy tsara tarehy nantsoina hoe Rasoa mitovy amin-dreniny. Nanapa-kevitra ary ilay lahy matoa andeha hangatapady an'i Rasoa mitovy amin-dreniny ary nanantona ny ray ny zazavavy izy izay nilaza taminy hoe misy tanimbary midadasika be any avaratry ny tanàna izay tsy vitan'ny lehilahy arivo, ka raha vitanao ny miasa azy ireo dia omeko anao Rasoa mitovy amin-dreniny zanako vavy. Nahaka angady ary ty lahy matoa ary vonina andeha hiasa ny tany izy. Kanjo no nahita ny alehiben'ny tanimbary izy dia nivery-maina tany amin'ny rain'ilay zazavavy ary nilaza fa tsy vita ny miasa ireo tanimbary io fa lehibe loatra. Niteny indray ary ny rain'ilay zazavavy hoe manana andian'omby misy 10 any an-tsaha ka ento miverina eto amiko ny omby zokony indrindra. Nidina tany an-tsaha ho ny ty lahy matoa nijery omby maro be nefa tsy nahafantatra ny zokony indrindra tamin'ireo omby izy ka nivery-maina indray. Hoy indray ny rain'ilay zazavavy hoe misy farihy misy vatosoa any atsimon'ny tanàna, ka raha mahita ireo vatosoa ireo ianao dia omeko anao ny zanako vavy. Lasa nitrandraka ny vatosoa tao amin'ny farihy ary ty lahy matoa anefa tsy nahita na inona na inona. Farany ary dia natsoiny ray ny zazavavy ny vadiny sy ny zanany ka hoy izy hoe jereo ary vidio izy amin'izy mianaka no heverinao fa Rasoa mitovy amin-dreniny. Mitovy endrika tokoa anefa izy mianaka ka ny reniny no heverin'ity lahy matoa fa Rasoa mitovy amin-dreniny. Tsy izy io ny ray ny zazavavy. Tsy afaka ny anambady ny zanako vavy ianao, fa sady tsy nahavita ny asa nampanovoko anao ianao no tsy nahafantatra azy. Nalahelo mafy ny ty lahy matoa ary lasa nody niverina irery. Vao tonga tao an-tanàna izy dia nanontany azy ny ty faralahy hoe ary aiza ny vadina lainao? Tsy nahazo azy hoy ilay lahy matoa. Andeha ka vady azy hoy ty faralahy. Tsy ahazo azy koa ianao hoy ty lahy matoa. Aza mandany fotoana fa zara tsy naomby. Andeha ihany tsy maintsy manandrana. Lasa ry ty faralahy ary hoy izy teny an-dalana ory lanitra ory lambo ory gano ampio fa misy asa sarotra miandry ihany io. Na amaly io ny lalitra sy ny lambo ary ny gana hoe ampinay ianao raha manome valisoa anay. Ka nanaiky raha faralahy fa nome valisoa azy ireo. Noho ny tonga tany amin'ny tanàna ny Rasoa mitovy amin-dreniny ary raha faralahy dia nanontany azy ny rain'ilay zazavavy hoe inona no tadiavinao anaka? Akavady any Rasoa mitovy amin-dreniny mandeha any atambary ny avaratry ny tanàna izay misy asa tsy vitan'ny lehilahy arivo, ka rehefa vitanao ny miasa ny tany dia omeko anao Rasoa mitovy amin-dreniny. Ity ny angady asanao. Lasa ary faralahy ary nanomboka ny asa ny tanimbary izy dia niantso ireo lambo hanampy azy. Nandalo ireo lambo ary notsongisiny izy ireo ny tany ka afaka ora vitsivitsy dia vita ny asa. Niverina tany an-tanàna ary raha faralahy ary nanontany azy ny rain'ilay zazavavy hoe vitanao ve ny asa? Eny vitako hoy izy namaly. Mandehana indray ary makeny an-tsaha ary ento miverina ety amiko ny zokony indrindra amin'ireo andian'omboko ireo. Tonga hono ny lalitra ary niteny tamin'ny raha faralahy hoe izay omby ipetrahanay no mila safidianao. Izany nahitany raha faralahy ny omby zokony indrindra ary nentiny teny amin'ny rain'ilay zazavavy. Niteny indray ary ty farany hoe mandeha any amin'ny farihany atsimon'ny tanàna ka raha mitondra vatosoa anaty farihy eto amiko ianao dia afaka entinao mody ho vady ny zanako. Lasa hono raha faralahy ary nilaza taminy gana hoe andraso eto zahay fa haka ny vatosoa ary dia nomeny ireo gana azy tokoa ireo vatosoa. Niverina tany amin'ny rain'ilay zazavavy ary raha faralahy ary hoy izy azonao ve ireo vatosoa? Eny hoy raha faralahy sady notolorany ireo vatosoa. Nanontany azy ary ny rain'ilay zazavavy hoe izy amin'izy mianaka reto ny Rasoa mitovy amin-dreniny, fa raha hitanao dia afaka entinao miaraka aminao izy. Nipetraka avy hatrany teo amin'ny oron-dra zazavavy hono ny lalitra ary io raha faralahy nanondro azy hoe ito no izy. Izany nahatonga ny raha faralahy nahazo vady any Rasoa mitovy amin-dreniny ary niverina nody tany an-tanàna izy roa. Vao nahita reto mpivady vao ilay lahy matoa dia menatra mafy fa tsy nahomby. Andeha handositra ity toerana ity fa aleoko maty toy izay mianatr'olona. Izany io nahatonga ny ohabolana hoe aleo maty toy izay mianatr'olona. Angano arira izao tantara ny anareo mpiaina.